Ajantsika hatreo aloha makasika ny vaovao politika fanampekapeo kosa ireo mpandrara ao anatin'ny sehatra ny fizahantany ka namoaka fanambarana tamin'ity androandroany ity fanambarana izay niraisan'izy ireo makasika indrindra ny fitokonana ny tanterahan'ireo mpiasa teo anivon'ny kompania mpitaterana Air Madagascar. Sy hotratra ny tanjona napetraka ahatongava ny mpizahantany telo hetsy eto Madagasikara amin'ity taona ity hoy ny mpandrara momba ny fizahantany. Ao anatin'ny fahasahiranana natanteraka ny sehatra rateo-karena vokatry ny fanafoanana sidina samihafa ny azo an'i Madagasikara noho ny fitokonana tanterahan'ny mpiasan'ny Air Madagascar. Raha tokony fotoana tena fahatongava ny mpizahantany ny volana Jolay hatramin'ny volana Septambra dia fahasahiranana ny sedrain'ny sehatra rehetra miasa ao anatin'ny fizahantany. Efa polisan'ny mpizahantany tokony hitsidika an'i Madagasikara no nanafoana ny diany hoy ny Matianina ny fanomanana ny fitsidiana ny mpizahantany. Efa betsaka amin'ny toeram-pamandraisam-bahiny ihany koa no efa niroso amin'ny fandefasana chômage teknika amin'ny mpiasa ao aminy. Rehefa metraka ny fanontaniana tamin'ireo orinasa fandria-vahiny any amin'ny faritra izay samy manana ny olana, samy manana ny olana mahazo azy zany, fa raha raisina en général izy dia nisy fidinana hoe ny fahamelona ny trano fandria-vahiny zany hoe ny taux d'occupation. Hatrany mahita hatrany amin'ny toana 0% zany taux d'occupation amin'izao fotoana izao raha resahantsika fotsiny sava vao na ihany koa resaka tuléar fa ny sal ohatra dia misy hatrany fidinana hatrany amin'ny 56% any, ny Majanga fidinana hatrany amin'ny 30%. Anio maromaro zany ny hitanareo angamba nandritra ny conférence de presse izay arahanay amin'ireo namana mpiara-miasa atao amin'ny resaka fizahantany fa tena ino moa zany hoe tena sahirana izay ary ny zavatra misy ara dia efa manomboka ny fanaovana chômage teknika amin'ny faran'ity volana ity sy amin'ny volana ambony izay zavatra faran'izay mampalahelo satria resaka social misy no mise en jeu amin'io amin'izao faharatsian'ny ino moa zany resaka zotra mpiara-manidina eto Madagasikara zao izay iaraha-malala ny zava-misy. Mariana fa ny polisan'ny zotra mpiara-manidina noho ny foanana noho ny fitokonana nataon'ny mpiasan'ny Air Madagascar. Na dia nisy aza amin'ny fanambarana amin'ny fiverenan'ny sidina Air Madagascar nanomboka ny 20 Jolay teo, tsy hita pesipesena amin'ny fiatraikany fitokonana amin'ny sehatra fizahantany. Ny mpisehatra rehetra ao anatin'ny sehatra fizahantany dia ny Office National Fizahantany, mpandrara ao anatin'ny Top, Forme, Goto, Madagascar dia nanao fanambarana andraisana ary fanairana ny tompona andraikitra manoloana amin'ny fahasahiranana goavana sedrain'ny mpandrara ara-pizahantany.